Distrika ao anatin'ny faritr'i Diana no misy an'Ambilobe. Manankarena valan-javaboary ihany koa izy, toy ny faritra arovana Ankarana, Montagne d'Ambre. Amin'ny maha toeram-pizahantany any Ambilobe, betsaka ireo trano fandraisam-bahiny hita any an-toerana, anisan'izany ny Hotel Restaurant Diana. 17 taona niasana teo amin'ny sehatry ny fandraisam-bahiny sy fikarakarana sakafo ny Hotel Restaurant Diana. Manana efitrano malalaka, mazaka olona hatramin'ny 250, azo anaovana lanonana toy ny mariage, anniversaire na ihany koa fety maro samihafa ny restaurant. Hotel Diana manatolotra be dia be mihitsy. Ohatra amin'ny restauration, manana service traiteur zahay, dia mandray mariage zahay, mandray atelier, conférence. Ny sakafo amin'ny fomba fahandro eoropeanina, sinoa ary malagasy no tena manavanana azy ity. Ho an'ireo mpikarakara fivoriana isan-karazany, afaka mampiantrano izany ihany koa ny restaurant Diana. Pendant les conférences ou bien atelier dia afaka mampiasa projecteur zareo dia afaka mampiasa izay ato koa misy soninay manoka. Ankoatra izany, efitrano fandraisam-bahiny sy bungalow maro no tolotra hafa omen'ny Hotel Diana an'ireo mpitsidika an'Ambilobe. Misy karazana akoho mihitsy. Iray atao hoe bungalow. Bungalow dia le izy manana chambre 10 chambres. Dia iray amina annexe manana 10 chambres koa zareo io. Natao ho zakan'ny rehetra tokoa raha ny hofany satria manomboka amin'ny 7100 ariary. Ny aty annexe à partir de 41 000 ariary. Dia bungalow dia à partir de 17 000 ariary. Olana amin'izao fotoana izao ny resaka fahatapahan-jiro kanefa mandeha foana ny jiro raha ho an'ny hotel. Eto amin'ny Diana koa tsy ary maty mihitsy le rano, mandeha soamantsara mihitsy le ranonay eto amin'ny hotel Diana sy aminay eto koa tsisy délestage satria ka ohatra misy délestage dia mampiasa moteur manoka mihitsy zahay ho an'ny client. Anisan'ny toerana mafana iny faritra iny ka ahitana climatiseur sy ventilateur avokoa ny efitrano rehetra ary afaka migalabona tsara amin'ny rano ireo mpanjifa. Chambre annexe, 10 chambres climatisées dia misy ventilé koa, dia avy eo misy canasat isaka chambre, dia avy eo misy eau chaude, avy eo koa le client aminay ka maka chambre aminay dia manana wifi gratuit mihitsy le client. Misy tolotra eto aminay ka misy olo tia handehandeha dia manana location voiture zahay na mandeha amin'ny parc national Ankara na mandeha Ambanja aza na Diego, manana location voiture zahay eto amin'ny Diana. Ho anao olon-tsotra na fianakaviana manam-paniriana hitsidika an'Ambilobe, ho an'ireo mpikarakara lanonana na fivoriana, afaka handray anao ny Hotel Restaurant Diana. Mialoha ny hidirana ny kaominina ambonivohitra Ambilobe no misy azy, ao amin'ny fokontanin'ilay Dama. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoy ireto laharana ireto, 032 43 055 33 na 032 66 437 24.